ary amony azo any an-tsaha sady ahavokatra ny tany ary andry fahizay amin'ny tany izy ka dia ho fantany fahaizao Jehovah. Raha ho tapahako ny ziogany ary ho vonjeko amin'ny tanany izay mampanompo azy izy. Ezekiela 4:7-20, 7. Ireo fomba omen'Andriamanitra ny Adama sy Eva tany am-piandohana eo amin'ny fomba ahafahan'izy ireo mivelona sy mahatomombana ny fiainana eo anivon'ny Saha-Edena. Asa nomen'Andriamanitra ny Adama sy Eva dia ny fikarakarana ny tany. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe nomen'Andriamanitra ny Adama sy Eva ny tany, ny Saha-Edena mba hikarakara sy asa azy ireo. Ka natao hamokatra io tany io. Ny asa voalohany nomen'Andriamanitra ny olombelona zany mba ahafahany mivelona, manatanjaka ny vatana, ny saina ary ny ara-panahy dia ny fiasana ny tany. Ka hamokatra be dia be io tany io ho an'ny mpiasa izay mazoto. Ny aktivite voalohany indrindra amin'ny fivelomana nomen'Andriamanitra ny olombelona zany dia ny fiasana ny tany. Ary mahasalama izy io, mitondra zava-tsoa be dia be. Ankehitriny moa tsika zany ho an'ireo izay tena hoe milofo sy mifototra amin'ny tany, amin'ny fambolena, dia misy an'ilay atao hoe fomba fambolena araka ny sitrapon'Andriamanitra. Efa miparitaka be dia be izy io ary ampirisihana isika mba hitrandraka an'izy io, hampiasa an'izy io ny fomba fambolena araka ny fomba n'Andriamanitra. Ilaina ny fahaiza-manao amin'ny fikarakarana ny tany. Hitondra vokatra tsara izy io, hitondra vokatra be dia be ny tany vao homana tsara. Ka betsaka ny tombotsoa azo raisina amin'izy io. Voalohany indrindra dia mahavelona aloha ny fiasana ny tany, ny fambolena zany tena mahavelona ary dia tena mihoatra lavitra mihitsy noho izay nieritreretina ny vokatra azo, ny tombony azo amin'izy io. Ny faharoa dia mahasalama ny vatana ihany koa ny fiasana ny tany. Ilaina ny mampiasa vatana satria arakaraka ny ampiasantsika ny vatana dia matanjaka ireo rafim-batana, ny taolana, ny nofo, ny hozatra ao anatin'ny vatantsika, afaka miatrika toe-javatra mafy. Manatanjaka ihany koa ny saina ny fiasana vatana. Ahoana moa no mahatonga an'izany? Satria hitantsika fa matetika ny mpiasa tany dia ny anivon'ny natiora, rivotra madio ary dia mifoka rivotra madio ny mpiasa ny tany. Rivotra madio izay sakafony saina ary mahatsara ny ara-panahy, tombotsoa ara-panahy. Inona ny antony? Mahatonga antsika hieritreritra fifandraisana manokana amin'Andriamanitra io tany izay nomen'Andriamanitra ho antsika. Izao anefa mila miala sasatra ny tany. Mandritra ny fotoana iasana, mandritra ny taona maro, any 10 taona, 20 taona dia reraka ny tany. Ary tsy dia afaka mamokatra betsaka araka ny tokony ho izy intsony. Ka izao ny teknika tena tsara zany dia ao anatin'ny taona maromaro rehefa niasa ny tany, nameza ilaintsika olombelona dia fahendrena atsahatra kely izy aloha. Ary eo amin'ny tenin'Andriamanitra misy an'izany mihitsy, misy andalan-teny hoe rehefa niasa nandritra ny 7 taona na 10 taona na eo amin'ny 15 taona, avela indray aloha hiala sasatra kely mandritra ny herintaona ny tany, hamorona ireo tsiro, ireo singa izay ilain'ny vatan'olombelona amin'ny alalan'ny vokatra izay ambolena ao anatin'izy io. Ilaina zany mba maka aina kely ny tany. Ao anatin'ny tany io dia misy arena anafenina izy io. Ka raha haitsika ny mitrandraka azy dia zava-dehibe mihitsy ity tany ity nomen'Andriamanitra ny olombelona. Ny mampalahelo anefa dia taorian'ny fahotana fantatsika tsara fa potika ny tany voahozina. Ao amin'ny Genesis 3:7 ny tenin'Andriamanitra manao hoe Genesis 3:7 ambaran'ny tenin'Andriamanitra hoy izy hoe hoy Andriamanitra tamin'ny Adama satria efa nihaino feno vadinao ianao ka nihinananao ny hazo izay nandrarako anao hoe aza hinanana avy amin'izany dia voahozina ny tany noho izay nataonao fahoriana no hinananao ny vokatry ny tany amin'ny andro rehetra iainanao. Lasa simba ny tany vokatry ny fahotana. Noho izany andeha isika anaraka ny fomba n'Andriamanitra eo amin'ny fikarakarana ny tany, eo amin'ny fanolokoloana ny tany, fa zava-tsoa be dia be, harena tsy hita navanavana nomen'Andriamanitra antsika
amin'ny alalan'io tany io. Sarotsarotra izao amin'izao fotoana izao satria metery ny velarana ambolena, betsaka nefa mamaritra ny tompon-tany, kanefa ilaintsika ny mikarakara zay kely eo am-pelantanantsika na ny be eo am-pelantanantsika mba ho araky ny sitrapon'Andriamanitra. Hamokatra be ho an'ny mpiasa mazoto ny tany. Ianao zany ny mpiasa mazoto, izaho ny mpiasa mazoto. Hivavaka isika. Tompo tsara ô, misaotra anao zay fa menao torolalana mazava eo amin'ny fikarakarana ny tany, eo amin'ny fambolena ny fivelomana, mba hahatonga anay hifandray akaiky aminao, ahatsapa ny mahazava-dehibe ny namoronanao an'izao tany izao mba hivelomana isi ainanay, ary ahafahanay manatanjaka ny ara-batana, ny ara-tsaina, ny ara-panahy. Tompo, omeonay ny tombontsoa rehetra mba ilaina hikarakarana ny tany izay nomenao anay. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.